Atolotry Nirimage ho anao. Tonga kely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Finday cadeau amin'ny fialan-tsasatra! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max, iFeel Prime, S Prime, FM Prime sy Legend Max sady mahazo bonus data isam-bolana mandritra ny enim-bolana hialanao vola sy hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao! Manahoana ingahy vétérinaire? Aha, ahoana? Salama. Inona ny olana, inona fa somary somary maikamaika misy raharaham-pianakaviana e, azonao? Ie ka le le mpirahalahy amin'ity zany no mandamaka be ao nedala efa 2 andro zay tsy mivoaka. Tsy aiza aiza izy zao, ato? Ato anatiny ao fa natao mafana de tsy afa-mitsangana fa mananina be ao. Ka ela za fa ty tazomy kely ary de aleo jereko kely vetivety izy a. Vetivety fotsiny. Manahoana izy ao zao? Ah, zao ah. Ie. Ah, Nihinankinam-poana izy. Miroaka eo an-tsaha eo izy. Za zao fa valaka mihitsy satria za no lasa miasa tany. Satria izy sady mitarika sarety no mitarika sari no mitari-tolona. Zany e. Ah. Ka zao ah. Ah. Tohana mafy be tena ohatran'ireny vato ireny mihitsy ny ny fivalanana. Dia io zao tsy maintsy alana hiala io fa Dia tsy maintsy ity aloha no ampiasaina fa ity no haingana. Dia io zany le fahazarana sy le traikefa e. Ka zay zao no nahatonga ahy zany hoe mba asaivo maka toa i le vétérinaire Michel. Aa, io tsy maninonino ka. Fa ho jerentsika aloha zany le izy a. Zay no antony hanana Tsy maninona fa karakaraintsika io e. Io ah, tsy aza tsisy dikany io fa fombany ihany io fa misy an'le vaovaon-javatra le eny amin'ny Le voky angamba no Ie, aza tandremo ny omby amin'ireny a. Izay no vetivety fotsiny a. Vetivety fotsiny. Ah, ah. Hitanao zany le izy a. Io izao jereo fa mitsangana izy. Hum? Mitsangana izy. Ka izao le izy. Averina Ia, fa mitsangana izao ny dala ao. Io a, tsy maintsy averina intelotelo eo eo le zavatra nataoko teo fa atoroko anao le izy a. De zay a vao mitsangana tanteraka izy fa miverina eo a afaka adiny iray efa mino aho fa tsy maninona intsony izy a. Fa hamonjy Fa inona zany moa na nataonao teo zany? Ty zany a atsofoka ao any amin'ny fitombenany any, any amin'ny vodiny. Ah. De tsofina. De avelanao le izy rehefa avy eo a, de mivoaka le le maloto. Zay le izy a. Tsofina le izy, eto tsofina. Zay, ia, zay no ataonao zay. Aa. Ary toa mandamaka sady ny dala. Ah ka tsy maintsy averina le izy aloha ka. Ka azo atao zany zao. Atao zao. Taiza moa le tsofinao teo zao? Ty, ty no nitsofiko ty. Ay. Ty ny tany am-bavanao teo zao. Am-bavako zany. Ay. Kay. Ohatry. Ty nge le avy any am-bavako e. Ha? Fa hainao ve raha ty nge tena fa tany am-bavanao aza de mba ze any am-bavanao ve de ataoko aty am-bavako? Azafady e, zay no tena tsy azoko aminareo. De aleonao ve le avy any amin'ny fitombenan'ny omby toy izay le avy aty amin'ny vavako? Ha? Tsy azoko, tsy azoko, eo ianao ka, tsy tsy haiko, tsy haiko. Eh, tena. Ary ny very faleroranao ay hita mana ma marikivy be ny dala le aza. Tena mitohana marina ity. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Baliaka Boum! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.